안녕하세요. 오늘의 말라가시어 16회차입니다. 오늘의 상황은 제가 지금 말라가시어를 배우고 있는데 아직 현지인에게 말을 걸기는 좀 부끄럽고 쑥스러운 상황이에요. 그래서 시장에 가서 물건을 사와야 하는데 아직 저 말라가시어 잘 못하니까 못하겠어요 라고 얘기를 했을 때 주위에 있는 사람이 이미 말할 줄 아니까 가서 조금씩 해보라고, 상관없다고, 자주 말하면 실력이 늘 거라고 권면해주는 상황입니다. 단어 설명을 먼저 하고 읽어보기를 하겠습니다. Izao는 나, 저 자신이죠. Tsy afaka, 할 수 없다. Miresaka, 이야기하다. Amin'ny mpivarotra, 상인에게, 장사하는 사람에게. 다음 tsy mbola mahay miteny malagasy aho 하면 tsy mbola 아직 못한다. Mahay miteny 말할 줄 모른다. 말라가시어를 aho 저는. Izaho tsy afaka miresaka amin'ny mpivarotra. Izaho tsy afaka miresaka amin'ny mpivarotra. Izaho tsy afaka miresaka amin'ny mpivarotra. Zaho tsy afaka miresaka amin'ny mpivarotra. Izaho tsy afaka miresaka amin'ny mpivarotra. Tsy mbola mahay miteny malagasy aho. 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 Efa mahay ianao. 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 Kely foana. Kely foana. Kely foana. Kely foana. Kely foana. Tsy mampaninona izany. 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 Mitenena matetika. Mitenena matetika. Mitenena matetika. Mitenena matetika. Mitenena matetika.